Ireto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme, Ihaja, Eric Rovaniaina ary Jocelyn. Miaraka amin'i. Nandrianina ary Miantsa. Mandray feo. Ihaja. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Nasandratra Jérôme. Mandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA. Mba nanahoana raha ny valim-panadinana bac e? Ho anisan'ireo afaka ve za? Toa mba azoazo ihany mantsy ny laza adina rehetrako, indrindra fa ny matematika. Tsy nitraka nanoratra mihitsy aho fa namoaka ny tato an-tsaiko rehetra. Ary iny bandy akamako ireny ary izao mba nanahoana? Mety ho afaka daholo ve izao ry zalahy ireny sa ahoana e? Asa! Za aloha izao no fantatro fa tsy miafy e! Sady tsy afaka ihany koa anie ny arahabaina e! Hanao inona tokoa moa za ty rehefa afaka e? Hampianatra ve? Sa haka permis? Ho hita eo ihany izany e! Miandry ny valin'ny bac aloha mandra-pahita izay tokony ho atao. Le hoe hampianatra kosa aloha tsy clé a! Sa hianatra kabary ve? Zany zao no mba ohatran'ny mahaliana ako. Dia ahoana? Ho lasa mpikabary ve zany lahy ry Faly? Nefa maninona e? Ao hiandramana raha mety e! Na dia mbola tsy nianatra an'izany aza ialahy, aleo aloha andramana kely. Tompoko lahy sy tompoko vavy, izay adala hono tompoko no toa an-drainy ary izay mitapy no toa an-dreniny. Tsara hono tompoko ny solomaso fa tsara ihany koa ny solonify. Tsy tsara hono ny lehilahy raha irery, fa loza kosa raha mampirafy ny zafikely. Humm! Ary ohatran'ny mety kosa, tsy ratsy. Eh eh! Sa hianatra hamoron-kira ve? Aleo aloha ny tonony no atao voalohany e! Inona re e? Ah, hitako! Foza orana, biby mitorona, foza trondro, biby minono. Tena raikitra izany Rafaly a! Aleo indray aloha ovaina hafa ka! Hi! Hitako indray! Malahelo aho milaza aminao fa tapatapaka ny jiro aty! Delestazy, manalazy mazava ho azy! Hay moa maizina zao fa tsy mazava ko! Ary ohatran'ny mety a! Ie, tena mety izay! Jery atrika! Oka! Ahitrano! Ambony ny tanana! Misaotisaoty kely! Mandrora amin'ny tany! Feno ny takolaka! Manaova grande écart. Kay le dia kay. Hey ay ay. Ohatran'ny marary le hoza-pehako teo tamin'le nanao grande écart teo ka. Ie, tena tsapako marary kely mihitsy izany. Marary ny fehako. Ah, aleo aloha asiana fipetrahana kely mihitsy ka. Kay! Tena marary mihitsy ny fihako. Kay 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 kay. Kay! Ah! Ah! Radio Fanambarana, 98 teboka efatra. Roa taona sahady koa moa izay no tena nahavitany ny fianarako. Vetivety izany ka. Herintaona koa izay nidirako tato amin'ity toby ity. Mandeha be ny ora sy ny fotoana ka. Lasa saina be nge ny akamako izany e! Tsy naheno izay nahatongavako teto akory. Fa misy inona ry gamma a? Sa malahelo ny any tanàna? Faly kay ve? Ieko. Tsy tiako toa manaitra tsy. Aiza? Ah, tsy izany moa fa lasa ny saiko eto e. Hoe ahoana? Ohatran'ny hoe indray mipi-maso fotsiny aho dia mivalona ny taona e! Marina aloha izany e! Tena hum mandeha mihitsy ka! Toy ny vao ohatran'ny omaly ve ilay tsika niara-nianatra teny Ankatso ireny ko! Hum! Fa hono hoa Rafaly? Hoe? Tsy vao roa taona koa moa izay sa efa roa taona sahady ny nianaranareo tato amin'ny toby tato? Ie, tadidiko ireny ka! Fa asa hoe mba ho tody hatramin'ny farany ihany ve izy ity sa ahoana e? Hay ve ze zany e! Aza miasa saina amin'izany lty e! Efa niova daholo ange izao ny zava-drehetra e! Tsy ohatran'ny taloha intsony an! Na ialahy aza ve tsy resy lahatra amin'izany? Aiza ve letsy ka na ny vomanga eny an-tsena aza izao efa tena niakatra ny vidiny an! Ny tsaramaso, ny katsaka, ny voatavo, ny tongolo sy ny sisa e! Fa zao an! Ahoana hozy ialahy? Tonga dia ataovy izay hahavitana ny fianarana hatramin'ny farany ato e! Amin'izay dia lasa mpitandro ny filaminana se! Ny fanjakana daholo lety no mamelona! Na firy na firy ny zanak'elah dia toa ny fanjakana daholo ireo! Sss! Aza mampiresaka eo koa ialahy ry Gamma fa tsy. Dia ahoana ry Faly a? Ao tsara ve ise e? Ouaiss! Ao tsara ka! Tsika aza no tena ao tsara a! Eny hoa letsy e! Fa avadika ny resaka sy ny tafa hoa! An! Ein! Fa misy inona no toa ohatran'ny matotra be tampoka teto ialahy? Tazako misy sipa manja kely mihitsy hoa miara-mianatra aminareo ao an! Mianatra aiza lty? Nga hitan'lah ny fianaranay? Za ange le ty ao amin'io toby ianaran'ny lisany io ihany e! F'elah mbola tsy nahita ahy mihitsy. An! Dia mpianatra vaovao izany lah ty sa ahoana? Aa! Za letsy efa tranainy eo aho fa tsy mpianatra zany intsony a! Hay e! Efa manana grade zany lah ty dia inona ny grade-nlah re? Pssss! Rehefa hitan'lah ao ah letsy dia hitan'lah ny grade-ko fa zao e! Miverina ary amin'le resaka sipa ry. Mibandy hoa na dia efa lehibebe ihany ary mbola tsy manambady e! Dia izany no nahatonga mijerijery sipa an'le mpiara-mianatra aminareo ao ireny. Iza amin'ireny sipa be da be ireny izany ry Gamma a? Lety e! Le sipa fotsifotsy iny letsy a! Ny volony a somary olioly izay dia sady fatorany ataony queue de cheval letsy e! Hay ve le sipa farany lava amin'ireo namanay hafa ireny ve izany e? Sss! Iny mihitsy ry ty e! Hay ve e! Ein! Felana lty ny anaran'iny a! Metimety ambilà nga izy iny? Izy aloha somary miavona an! Hay Felana no anarany! Zay zany ny fiantsoana azy? Eny letsy a! Ialahy ve aloha mba mahay miresaka amin'iny sipa iny e? Mba atsipatsipazo any letsy ny resaka a! Ie, miresadresaka ihany izay sisa ka! Fa atao moa ny mission raha ohatra hoe izay no reven'ny lako. Vao omaly maraina mihitsy aza izy izy no tafatafako. An! Dia ahoana hozy ialahy taminy? Dia mba natipitipin'ilay ihany ve ilay kôzy aloha sa ahoana e? Ka vao teo ary ialahy no hoe manana faniriana hiresaka amiko. Oay le ty. Fa tsy mahamaika lesy izany fa aza matahotra ialahy fa ataoko amin'ny manaraka izany a! Dia matoky an'lah zany za ry Faly a! Eny e! Efa ho lasa sefo mantsy izao nareo atsy ho atsy an! Nanahoana letsy ry Faly a? Izao fotsiny letsy e! Nanahoana ny fialan-tsasatra e? Tany ambanivohitra moa no nalehan'i se e? An! Mino aho fa nahafinaritra izany ny tany an! Nga hita lesy izay hoe mahafinaritra. Mba manala azy kely sady manaraotra mitsiditsidika ny ray aman-dreny letsy a! Zany a! Hendry be a! Hita mihitsy hoe tsy ampy le herinandro. Tena ohatran'ny hoe telo andro fotsiny ve? Sao dia hianatra indray zany manomboka rahampitso. Tena tsy. Mety letsy zany an! Mba tsiditsidiho any ny ray aman-dreny fa reny anie no nahitana masoandro e! Raha tsy teo izy ireny an tsy toy izao tsika. Ny aza letsy efa tsy fidiny, efa samy tsy ety intsony ry zareo ko eh. Marina izany ry Gamma a! Misaotra an'lah nampatsiahy an'izany fa misy ho saintsainina izay e! Fa avadika ho any resaka e! Aa! Hoe ahoana letsy? Efa niresaka ve hoa ialahy sy Felana an? Oay! Saika adinoko marina lty a! Oay! An? Fa misy inona ry Faly e? Eo indrindra tsika izao fa mangina aloha ialahy. Dia izay efa nambarako an'lah izay lesy ny resaka fanaovanay e. Any Miarina Avaratra hoe hozy ialahy teo no fiaviany, distrikan'i Fandriana io an! Ein. Hum. Dia zanaka mpanefohefo sady mpamboly paoma ihany koa izany kala? Hum. Mety ho tafa ihany izany za raha miaraka aminy an! Asa letsy a! Elah ihany io. Fa maninona e? Raha nikaraka amin'lah moa izy maninona ko? Izy mantsy iny efa nambarako amin'lah iny hoe vehivavy somary tsy dia be teny. Efa nambarako taminy ny fanirian'lah hoe haka vady azy. Aha, ie dia ahoana hozy lty a? Ein, aza maika e! Ka zao ary fa henoy tsara ah! Hay ve izany ny teniny tamin'lah e? Za koa anie lety efa mba niresaka taminy ihany e! Henoy anie lty ny resakay e! Manahoan Felana? Ie, salama tsara fa misaotra, ianao manahoana? Radio Fanambarana, 98 teboka efatra. Ie, hoento ary ny resakao fa maika handeha koa aho io. Aza maimaika izany moa e! Haingana rangahy fa za maika handeha! Misy resaka tiako resahana amin-dry io ary Felana. Efa eto aho izao dia hoento ny resakao fa mihaino aho. Ahoana re izany e? Inona no mampisalasala anao e? Tsy tonga Zao dia ary e. lazaina izay zavatra tokony ho tenenina fa. Aleo tonga dia vakiko e. Za hoa rehefa mahita an-dry dia midobodoboka be ny foko ary tia an-dry aho raha ny tena marina e. Ahoana tsara? Tsy azoko. Tia an-dry hoa za. Ary tsy vao izao no izany fa hatramin'ny nahitako an-dry voalohany mihitsy e. Tena, tena babon-dry hoa za e. Shh! Gamma! Aza mirediredy hoa! Tsy mbola fantatrao akory ny amiko. Dia izany sahady ve ny ambaranao? Aza malaky malemy eo anoloan'ny vehivavy ianao fa mandiniha tsara aloha. Sady izao koa, aoka ho fantatrao fa efa manana fofombady aho. Ka tsy afaka hiaraka aminao intsony. Sady atao tsy ho ela izao ny raharahanay. Felana. Maninona ihany e? Mba tiavo moa za e. Avelao izy ho any fa andao tsika sy ianao niaraka e. Zany moa e. Mamiankavika izy za. Fa ty ve tsy mahay teny gasy e! Mahatsiravina. Afaka iray volana ny mariage-nay raha tianao ho fantatra. Mazava? Felana, dia tena tsy misy fitiavana kely akory ve izany ao anatinao ao e? Za nefa tena tena tia be anao mihitsy oa le. Tena hoe ny hahatezitra ahy mihitsy izany no tena tanjonao ty a! Tsy hain'ny sofi be anao ireo angaha ny teniko teo hoe amin'ny iray volana ny mariage-nay? Sa mitapina amin'ny soir GT mihitsy ny sofinao ka! Ary rehefa tsy faly dia mibotsina dia any an-kafa ny manorina. Hay e! Ok ok ary e! Aleo rangaha mibandy hipafa tsy tsy ampahafirin'ny ze vehivavy koa raha zenao. Dia arahabaina zany lesy Rafaly fa tafita ihany elah ty e! Oay! Azafady e! Sefo Rafaly kay moa fa tsy Rafaly fahiny intsony a! Azafady re sefo e! Misaotra letsy ry Gamma a! Ary izy kay efa colonel fa tsy miteny a! Arahabaina torak'izany kosa e! Ela ihany izay a! Androany vita ihany ny fianarako. Dia ahoana? Hanao fanamiana zandary amin'izay za manomboka eto? Sefo Ravaly a! Se ve ahoana e? Tsy efa izy ve re nanaovan'i serin sa sa inona? Ao tsara ve se ty e? Hum! Amboaro tsara ny saina fa ohatran'ny tsy ao a! Oay! Hay tokoa moa! Fa zao tokoa hoa ry Gamma a! Hay colonel mantsy e! Ahoana izay? Mba aiza ry Felana amin'izao e? Toa ny iray miserana fotsiny no tazako teo izy dia lasa. Ary nanahoana tokoa hoa resaka reo sy izy tamin'le indray mandeha iny e? Poinsa ve? Dia oviana ny fisehoana, ny vodiondry, ny mariazy sy ny sisa sy ny sisa e! Ssss! Avelao letsy zany ho any a! Lety e! Ssss! Ah! Fa ahoana e? Tsy poinsa angaha? Toa tezitra be mantsy elah zany ko! Efa manambady letsy felana a! An? Efa any Antsirabe zay izy andeha hody any Fandriana hono. Zany ve letsy? Zany mihitsy e! Henjana indray letsy izany ka! Iny indray no tsy hitako. Ie, izany no marina e! Hum, andeha hamonjy ny fofombadiny hono izy e! Eh, dia mahereza izany lahy ry colonel a! Mahafinaritra kosa ny tanana eto Bekotroka eto a! Izy aloha dia tanàna madio, ny mponina koa azo iaraha-monina tsara. Fa zavatra nahagaga kely ahy an, tamin'izaho ilay nampahafantarin'ingahy ben'ny tanàna iny an, taty amiko daholo ny mason'ny vahoaka. Nahatsikaritra tovovavy iray izay aho, tena nibanjina naharitra ahy mihitsy izy. Voatopiko tany aminy anefa ny masoko roa dia efa aviliny. Avy eo anefa dia mibanjina ahy indray izy. Humm, mahafatifaty ery ilay masony roa. Izy aloha tsy mahasosotra e! Mateza jereny kala. Sady ohatran'ireny le vehivavy tena hendry be ireny le izy a! Zay raha ny fijeriko azy aloha e! Tena beau gosse be kosa aloha ilay colonel vao tonga ao iny e! Dia mba aiza ary izy izao no mipetraka e? Sa ve ao amin'ny ben'ny tanàna ve? Tonga vao omaly hono izy. Miampy indray izany ny zandary eto Bekotroka ko. Lery kosa aloha tena mahasarika be e. Ary ohatry ny hoe tonga aloha be za izany androany tsy ohatry ny isan'andro a. Han, vao amin'ny valo ora mihitsy izao. Dia amin'ny valo ora ve kay ndry ry Lisa dia hivoaka ny trano handeha hiantsena? Hum. An, nefa maninona moa izany e? Izaho koa moa no hiteny anah io e! Fa tsy i Colonel Gama ve ity tany makaty ity? Ie, sady mifanena amiko mihitsy izy izany. Tena beau gosse mihitsy rangahy ity Colonel ity a! Mahasarika avy hatrany mihitsy vao mahita an'azy. Dia ahoana re ny ataoko e? Ary maninona ary za zany no ohatry ny hoe hafahafa be e? Tena hoe midobodoboka be ny foko. Tsy mba mpanao an'izany nefa za. Fa ahoana ary re e? Sa izany ary ve ny atao hoe fitiavana e? Dia hivily lalana ve izany za? Izy ary ity efa akaiky keliko. Aleo rangaha atrehana izay mitranga eto a. Manao ahoana mademoiselle? Ah! Salama tompoko. Fa fa angaha fantatrao za azafady? Loza marina. Tena nandray ny tanako izy. Aa ka! Arahabaiko fotsiny ianao. Za koa anie tsy mahay miavonavona amin'olona izany e! Indrindra ny tovovavy toa anao. He! Sady aiza koa moa nisy mpitandro ny filaminana mba hiavona izany e! Ianao koa ity toa lalina. Mba marina moa? Tena mahafinaritra be hoa aty aminareo aty e! Madio tsara ny rivotra, rano sotroina, rano madio mangatsakatsaka aok'izany a! Izay jeren'ny maso tena meva daholo. Tena kanto aty e! Tena marina. Ah, izany? Hum. An, fa eo ihany aloha izany fa mba aiza izany ny vady aman-janakao? Ohatran'ny tsara tarehy be mihitsy ity sipa ity izany e. Hum. Fa tsy mbola nolazainy anah akory ny anarany. Mba iza ary e? Eh oh! An? Ahoana hozy ianao teo? Andray. Ianao angaha tena tsy miraharaha ny teniko mihitsy a! Oay! Oay tokoa marina! Azafady e! Ahoana hozy ianao teo? Ohatran'ny mba variana kely fotsiny aho re e! Sady mba iza hoa ny anaranao e? He! Liza ny anarako e! Manambady ve hoa ianao dia firy ny zanakao dia maninona no tsy nentinao taty zareo? Hay ve! Ary ianao kay tsara anarana be mihitsy a! Liza, Liza moa izy teo de tena tsara! Liza, tsara be mihitsy le anaranao. Liza! Liza ô! Ahoana? Tapoka be aminao ve izao ity Radio resaka Fanambarana, ity? 98 teboka efatra. Raha mba ianao no atao amin'ireo le nanontanianao ireo dia ahoana? Dia mba mety ve ianao e? Maninona? Tena ohatran'ny mahakivy rangahy ity afera ity e. Tena marina e. Efa tena tsy hety intsony angamba ity seran'omby ity raha izao no mitohy e. Sady bras koa efa tena mamay be koa eto amin'ny tanànako. Humm. Ory ty lemena a! Ory lemena a! Ahoana ry ty leboto? Ohatray le ty. F'inona le ty ty mahavariana an'lah? Lasa sainao kely fotsiny aho ka. Zao le ty e. Rehefa nandinika hoa za de tena humm. Aleo rangaha tsika hiova trace fa tena tsy mety tsony le mipetraka eto a. Tena marina anie zany e. Tsy haiko elah raha mahatsikaritra an'za fa za aloha efa nandinika de tena humm. Tena kivy ah. Tena mety lesy zany e, tena mety mihitsy zany. Fa inona zany no tena mahakivy an'lah ialy eto e? Elah ve lty tsy mahatsikaritra hoe namidin'ny olona daholo ange lty ny omby teto an-tanàna e? De inona moa no mbola hiretantsika eto? Ka za koa ange lesy efa ela ihany nandinika an'izany cause-n'lah zany e! Sady zao koa e! Ahan. Za koa lesy tsy mahavita mipetraka eto intsony a! Ary vonona na hiala zo zo antsika amin'ny tram a! Sady any Bekotroka any koa zao be da be sipa manja kely a! Sady ny sipa eto Ambalasoary koa ange lesy efa tsy milay intsony e! Efa tapitra notetezina daholo ka! Neny le ty koa letsy. Marina moa izany ka! Ty tena mbola tsy miova mihitsy fa dia io resa-behivavy io foana. Tsy ny asa aloha no atao fa dia io vehivavy io foana ve le tiana atao an-doha ao a? Elah ty aloha mbola tena ho voa amin'ny vay elah farany e! Raha tsy voa angamba zay vao tena hipetraka amin'izay. Lasa amborona be nge zany malalako zany e! Fa misy inona akia? Sa tsy tamana aty aminay ve? Liza koa! Tsy misy an'izany re e! Tena tamana tokoa moa izany. Aty ve no misy ny malalako dia tsy ho tamana e! Eny indray arako. Tena tia anah rangaha ty kamo ty a! Tena mbola tsy nahita olona nanaja ohatr'izany aho. Humm, tsy nanenina mihitsy za nanaiky azy ho vadiny. Dada sy mama rahateo koa moa tsy nanisy olana fa toa dia nanaiky ny fiarahanay. Hay tonga ny malalako. Vizana be ve? Tsy vizana ka, sady aty Bekotroka anie tany milamina tsara ihany e. Vitsy koa ny asako tamin'ity anio ity dia tonga alohaloha aho. Fa efa masaka ve ny sakafontsika hariva e? Ie, efa vita ka. Ranon'ampango izao no natainiko ao. Miandry anao avy manao douche fotsiny tsika dia misakafo avy eo. Ah! Tsara karakara mihitsy aho manana anao ka. Lasa aloha ary aho dia ilaozako kely ianao fa andeha hidosy aho e. Eny ary e! Tena ohatran'ny tsy mbola naharenesana hala-botry na hoe vaky trano izany aloha teto Bekotroka folo taona lasa izay e! Azo lazaina hoe milamina ihany aloha hatreto e! Ary inona izany feo reko izany e? An? Toa mahare feon'olona maromaro miantso voninkazo ange izaho izany e! Sady tena mitabataba be mihitsy izy. Ao e! Somary lavidravitra ihany izy izany an! Aleo aloha hanatona etsy am-baravarankely mihitsy za hihaino azy ka! Amin'izay maheno tsara. Zay! Eto! Zany tokoa ary! An! Tena misy ohatran'ny feom-basy koa anie eny izany e! Izany ve tsy eny amin'ingahy Ratrema rahalahin'ingahy ben'ny tanàna e? Tena eny mihitsy izany. Dia ahoana ny ataoko? Andeha ho eny aho ve? Hum. Aleo rangahy mandeha. Aiza moa ny basiko teo? Ah, ty eto ka. Dia ahoana anefa Liza? Ah, hidiana avy any ivelany fotsiny rangahy ny trano dia milamina. Hum, tsy maintsy mandeha za ka. Zay. Io ary hoa le eritreritro tao an-trano. Tena atao amin-dry zareo mihitsy izany. Aleo mailomailo ihany fa tena dahalo izy izany an. Aleo hanaraka an'ity tamboho efa rava ity aloha ka. Izay. Tsy azo atao mihitsy manko ny mandrehitra torche amin'izao an. Elaela koa moa za vao tonga taty. Aleo tsy tonga dia manatona eny fa eto amin'ity tamboho ity ihany no manomana ny tetikady rehetra. Nefa aleo mailo tsara. Ny tapoka hono mantsy tsy mahalehilahy. Ndry. Ary inona ary izany feo mitsaitsaika ren'ny sofiko izany? Tsara ireo fahavalo ireo nahatsikaritra ny fisiako eto. Ndry. Ndry. Tena mankaty amiko mihitsy anie izany feom-basy mitsitaitaika izany e. Tena mankaty mihitsy marina e. Ah, aleo atao vonona tsara ny fitaovana. Mivonona tsara ialahy ry kolonely Gam. Oay le ty e! Tena nandalovan'ny bala marina ny sofiko. Saika loza iny an! Raha zany ny marina, tena nisy nahafantatra zany ny fahatongavako teto an! Aleo rangahy miala eto malaky a! Aleo mitady toerana tsaratsara hitam-pifipifiana aloha sady mailo hatrany fa saika ratsy le teo iny an! Ie, mety tsara eto e! Tsisy mahatsikaritra ahy eto izao. Dia ahoana ny ataoko? Tonga ve dia hamaly difotra avy hatrany za e? An! Aleo aloha hisainana tsara ka! Ahoana re? Aa! Aleo izay no atao e! Ary izany ary natazona elah! Hein! Bebe izay rafale nalefako tany izay an! Dia ao izany ny fatin'ny lahy noraisiny e! Ary aleo manampy an'ireo fokonolona amin'izay. Hein! Reny zareo fa lasa nanara-dia an'ny dahalo. Rehefa mazava ny andro, mijery an'ireo voatifitra ireo sao dia misy maty na tsy maty. Betsaka ihany manko izay bala nalefako tany izay a! Tena mahafaty ireny ka! Tssy! Tena nandamoka rangahy le fahatetika natao teo le ty e! Tssy! F'iza mihitsy ary ny zandary miaro an'i Bekotroka eto e? Humm! Tsy nisy nandeha amin'ny laoniny mihitsy rangahy ny fanafihana nataon'ny namanay sy Lemena. Tena tsy. Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra avy hatrany rangahy fa dia ndao rangahy hitsoaka fa tsy mety eto a! Sady le namanay teo koa izao tsy fantatra hoe niharan'ny fitsaram-bahoaka any ve sa ahoana? Tsy maintsy mandositra aloha izay sy Lemena e! Sady le namanay retraretra ireny koa tsy fantatra raha maty na velona. Humm! Tena tsy mijanona ela eto ka! Aleo teneno lemena dia miala eto Bekotroka malaky ka! Zay no tena mety e! Tena tsy tafafo maraina koa za zany marina. Tena mety reraka be noho le raharaha omaly ireny koa angamba e. Fa mba firy ary izao e? Aiza moa ilay montre teo? Andre akaiky eo efa amin'ny enina sy sasany kay izao. Ah! Ohatry e! Ary tara kay ny sakafon'i Gam. Aleo miarina eto haingana dia mampirehitra afo. Loza ity marina. Ohatry e! Ary Gam toa tsy eto? Fa lasa nandeha niasa ve? Nefa ange mbola tsisy sakafo ao e! Afa-baraka izany marina. Tsy nikarakara am-badiko akory. Tena loza ity. Ah, ry Kaio, dia ahoana re e? Aleo aloha rangahy tsy ho finday izy a. Hum, nefa mety hahatezitra an'azy eo nefa izany ka. Aleo ny afo no ampirehetina haingana. Fa taiza ianao? Nga tsy loza ry Liza a! Fa misy inona? Lazao haingana fa aza manao izay mahatapaka lalan-drà anà rangahy ianao a! Ka nitafihan'ny jiolahy hoa ny ombin-dRatrema zandrin'ny ben'ny tanàna e! Maninona? Loza izany marina! Dia lasany ve ny omby rehetra? Efa tafavoaka ny tanàna mihitsy moa ny omby fa nalaky tonga ireo fokonolona dia. Dia dia naninona? Dia tafaverina ihany ve ny ombin'i Ratrema? Ie, tafaverina soamatsara daholo ny omby ka. Isaorana Andriamanitra aloha ry Liza. Tratra koa ve izany ireo dahalo? Ny telolahy aloha tratra e! Fa nisy anankiroa tafaporitsaka e! Dia mbola karohina hatreto. Hay ve! Tena mbo loza koa izany marina. Mba iza koa ary izany manimba fiarahamonina eto izany e? Hatramin'izay nefa teto tena mbola tsy nahenoana an'izany. Asa ry Liza, za aza anie tena gaga sy talanjona fotsiny e! He! Tapitra sahady ny fe-potoana petrahako eto Bekotroka e! Tena vetivety loatra ilay izy ka! Hein! Kay moa efa dimy taona tokoa no nijanonako teto a! Mahatamana aloha raha aty ka! Sady tsy dia lafo zavatra e! Toa ohatran'ny tsy te hiala eto mihitsy za zany ko! Saingy noho ny famindran-toerana dia tsy maintsy miainga e! Sady ny tena koa miaramila mankatoa baiko. He, hiverina any Tanà indray izany e! Any ny direction. He! Zalahy koa hitako toa nalahelo sy malokendrika daholo raha vao nare hoe andeha hono za. Eny e, tsy afenina aloha fa na za koa aza anie ohatran'ny malahelo e. Tena malahelo moa izany no tena marina e. Nefa ho aiza moa manoloana ny baikon'ny lehibe? Andeha hiasa angaha ianao? Dia tsy hisakafo ve? Eny akia, aleo any amin'ny hotely mahazatra any mihinana e. Tara mantsy aho raha mbola hiandry ny sakafontsika ho masaka ko. Eny ary e. Tsisy adinonao intsony nefa a. Tsy misy ka. Zay fa lasa aho e. Ndry! Dia lasa tsy nisakafo le vavy. Radio Fanambarana, 98 Aleo rangahy efatra. manaraka tena hifoha maraina ka. Tena mampalahelo anah mihitsy manko izy iny. Humm, fa eo koa aloha izany fa ty ahita an'Antananarivo ity aloha izao no tena mahaliana a! Toa tsy andriko ery izany hahatongavana any izany a! Ty izaho dia lasa vadin'i Gama koa moa ka! Humm, raha tsy vadiny koa aloha izaho tena tsy tonga any amin'izany Antananarivo izany e! Zao za ty falifaly sady miramirana ery. Hanomboka eto zany ry ry Lisa dia tsy hosom-bovoka aty intsony. Aotra e. Ary aleo aloha omanina tsara haingana le entanay sy gamme teo sendra misy tavela ka. Loza ko mandefa fisainana lavitra eto am-pitoerana eto fotsiny. Vita soamatsara ihany iny ny mariazinay sy Tafita. Izy no voatendry ho lehibe an'ny distrika aty Fandriana. Za kosa lasa lehibe an'ny zandary. Fa tena midadasika be raha ity distrika ity a! Ahitana kaominina 13 be izao. Sady mifanalavitra daholo. Aty Fandriana aho no voatendry. Miasa aty amin'ny tanindrazako aho. Tsy asiako olana izany. Afaka manara-maso ny paomako tsara koa aho amin'izao. Tsy dia lavitra ny mankany Imerin'Avaratra fa 13 kilomètre eo ho eo na mahery kely dia tonga. Izany eo ihany fa mba aiza ary ny poste an'i Faly sy Gam ireny. Tsy afaka nihaona koa moa izahay tamin'ireny fotoana namoahana anay ireny fa fa samy namonjy ny toerana nanendrena azy avy ny tsirairay. Fa ty Gam no mampiomehy anah. Tia ahy hono izy. Hum! Zany raha laitra nakisoka mihitsy. Efa nambarako taminy fa tsy tia azy aho mbola misisika ihany. Hum! Aiza moa no tsy omeko ny hafatra. Nahazo ny teny gasy tsara mihitsy aloha e! He! Eto Tananarivo indray izany izay sy Liza a! Bye bye Bekotroka! He! Ohatran'ny tsy nandalovana izany tanàna izany. Ny tena mahafaly sy mahafinaritra ahy aloha dia ny nandre hoe hiara-asa amin'i Sefo Rafaly hono. Tena vaovao tsara kosa aloha e! Firy ary izay ny zanak'i Lery? Sa mbola tsy nanambady any Lery? Ah, tsy mitombina izany eritreritro izany e! Izay sy Liza azy ity nefa telo taona no niarahana. Andeha hiasa angaha ianao? Eny akia malala a! Aleo miainga alohaloha ihany fa aty ange tsy ohatran'ny tany be kotroka e! Any tsy misy fitohanana. Hafa mihitsy mantsy izany fiainana aty Tana aty izany a! Eny e, marina aloha izany e! Ary andana amin'izay ara sao tara e! Eny ary e! Ilaozako vetivety ndry! Oay le ty eh! Tena tara fiaingàna za androany. Betsaka loatra koa moa ny asa nataoko omaly dia tsy tafafoha maraina ako. Fa firy izao e? Tena amin'ny sivy latsaka fahefany e! Ary mandeha be ny ora. Hum. Efa atoandro be izany andro izany ka. Aleo hafainganina ny dia. Ie e. Zao mihitsy ny ahy ilay tsy laitrako amin'ity tara ity ka. Aiza ve rangahy ka mirotoroto be ohatran'izao. Sss. Tena tsy averiko intsony ohatran'izao ka. Marina e. Ah, efa akaiky za ity dia tonga. Efa tsy tazako manangasanga etsy ny bureau. Dry. Ary iza io lehilahy mipetraka amin'ny seza io? Sa mba nisy zandary namako tonga aloha androany e? Asa? Za ve androany no tonga aloha sa ry zalahy no tara fifohazana io? Zao ve rangahy dia mbola tsy misy mamoha birao foana ko? Humm! Nefa anie ny andro andro fiasana tsara zao e! Aleo miandry hatrany fa za koa ty toa ohatran'ny tsy. Tsy maintsy misy tonga ihany rangahy rehefa avy eo ah! Eny tokoa ary fa misy zandary tany manatona aty ah! Zay ho anay le efa teneniko e! Andro fiasana anie izao e! Hein! Ary matahotra ihany kay ingahy rainy a! Mamikiviky be ery izy izany! Ndry! Ary toa ohatran'ny olona fantatro ange izy ity izany e! Jereo izany famindrana. Raha ny fijeriko azy aloha dia ohatran'ny hoe sefo Rafaly izany. Humm, alao aloha dinihana tsara hoe an! Ohatran'ny tsy namitaka ahy mihitsy ny eritreritro, tena izy marina ity a! Raha ny fandehany aloha dia izy marina e, nefa Humm izy ty ka! Tena ledaly ty! Eka, inona ny vaovao mon colonel? Nanahoana ny asa tany Bekotroka tany? Bekotroka ve? Milamina ao ka! Indray mandeha monja izay ihany no mba nisy fanafihan-dahalo tao amin'ny tanàna e. Tena somary tsy dia lavitra anay loatra. Valolahy ireo dahalo nanafika an'izany saingy voafehin'ny fokonolona sy ny zandary dia tafaverina daholo ny omby e. Na dia hoe efa tafavoakan-dry zalahy mihoatra ny roa kilometatra miala ny tanàna mihitsy anie izy tamin'izany aza e. Zany a! Tsara kosa izany mon colonel. Zany eo ihany fa andao avadika aloha ny resaka sy ny tafy e. Elaela ihany izay sefo Rafaly a! Dia mba firy hoa izao ny zanak'i se a? Eh. Ndry! Ary toa miseto se efa nisy inona? Dia sanatria ve efa maty amin'ny fatin'i sefo Ravaly sa tsy niteraka ve izy ireo? Azafady ry se a! Tena miala tsiny e! Hum, tsy misy tsiny ka. Maty teo am-piterahana ny zanakay voalohany izy fa nisy namosavy angamba e! Humm, mahereza ry se a! Misaotra nampahery Colonel Gamma. Tsy misy mampionona aza hono ny fomba fiteny mahay mionona e! Fa hono hoa? An? Dia aiza izao le zaza naterany? Eh! Maty niaraka tamin'ny mamany e! Tantara fivoahana hozy ny mpitsabo. Maty tao an-kibony e! Izany hoe sempotra. Tena henjana izany ry sefo Rafaly a! Mitrakà ry se fa lehilahy ny tena a! Eka, inona ny vaovao mon colonel? Nanahoana ny asa tany Bekotroka tany? Bekotroka ve? Milamina ao ka! Indray mandeha monja izay ihany no mba nisy fanafihan-dahalo tao amin'ny tanàna e! Tena somary tsy dia lavitra anay loatra. Valolahy ireo dahalo nanafika an'izany saingy voafehin'ny fokonolona sy ny zandary dia tafaverina daholo ny omby e! Na dia hoe efa tafavoakan-dry zalahy Mihoatra ny roa kilometatra miala ny tanàna mihitsy anie izy tamin'izany aza e! Zany a! Tsara kosa izany mon colonel! Zany eo ihany fa andao avadika aloha ny resaka sy ny tafy e! Elaela ihany izay sefo Rafaly a! Dia mba firy hoa izao ny zanak'i se an? Eh! Ndry! Ary toa miseto se efa nisy inona? Dia sanatria ve efa maty amin'ny fatin'i sefo Ravaly sa tsy niteraka ve izy ireo? Azafady ry se a! Tena miala tsiny e! Hum, tsy misy tsiny ka. Maty teo am-piterahana ny zanakay voalohany izy fa nisy namosavy angamba e! Hum, mahereza ry se a! Misaotra nampahery Colonel Gamma. Tsy misy mampionona aza hono ny fomba fiteny mahay mionona e! Fa hono hoa? An? Dia aiza izao le zaza naterany? Eh! Maty niaraka tamin'ny mamany e! Tantara fivoahana hozy ny mpitsabo. Maty tao an-kibony e! Izany hoe sempotra. Tena henjana izany ry sefo Rafaly a! Mitrakà ry se fa lehilahy ny tena a! Eh! Fialan-tsasatra azonay sy Lemena eto Antananarivo. Tsy misy olona koa aloha mahafantatra anay hoe jiolahy e! Eny fa na dia dadatoa sy nenitoa aza, tena diso mahatoky anay roalahy loatra izy ka! Ary maninona moa raha. Eny e! Maninona moa raha hoe tena izay mihitsy rangahy no dia ho ataoko a! Hilazako vaovao koa Lemena raha avy eo raha toa ka manaiky e! Dia izay nambarako an'i Laza etsy ny hetahetako a! Ka ahoana? Hihinana sa hiandry laoka? Ka le hohanina ary lesy tsy fantatrako fa ohatran'ny mety ihany an! Fa ty misy fanontaniana kely manitikitika ny saiko hoa raha tsy haiko hoe mety amin'lah ve? Hoe ahoana lty? Tsika ange lesy ry Leboto vahiny ny eto Antananarivo e! Dia maninona? Tsy dia maninona an'lah ahoana fa tsy mahita ny atsimo sy avaratra eto. Ka hoy izy amin'lah hoe, Aa! Raisim-potsiny amin'izany tsika ko! Le ty koa letsy tena lehilahy kanosa. Kanosa ahoana fa hevitra mety nge zany e! Mba lehilahy ihany letsy ka aza mitanondrika ohatran'io fa mba mitrakà. Ijalah nga za efa mitraka io e, mandeha raha efa mitraka ko za nga io mbola miondrika ndray. Maneho fanambarana, 98 teboka efatra. Ordi ry lemena. Ahoana lty le boto? Misy colonel vao tonga zay nge lty avy any ambanivohitra mipetraka ety Andorafotsy e. Ataovy sérieux koa le. Hitako. Sady izy koa anie lty tsy lavitra eto e. Fa aiza lty e? Aoka aloha fa aza tapahana lalina le teniko e. Sady koa manam-bola be hono izy araka ny vaovao voaraiako a. Azoko omaly izany. Fa hitan'lah tsara avy aloha ny toerana misy an'io colonel io e an! Averiko amin'lah tsara fa tsika ange hoa vahiny ny eto e! O ry zandry a! Ahoana? Efa ela ange lty izany nanara-maso ny tranon'io colonel io e! Mazava ho azy koa anefa efa voaraiko avokoa ny mombamomba ny efitra rehetra ao an-tranony e! Tena poince lesy zany fa tonga dia andao tonga dia assurena fa sira amin'izany ve aloha ialahy e! Eny hoa! Le ty koa manoatra noho ny polisy. Elah ve aloha hanao sa tsy hanao e? Afaka ataontsika io e! Ataoko irery ny mission raha ohatra ka tsy vonona elah e! Vonona tsika fa aty nge ny olana ry zoky e! Ahoana? Dia ahoana ny momba an'i dadatoa sy nenitoa ka an? Ilazantsika fotsiny ry zareo hoe hamonjy alim-pandihizana izay e! Mety mihitsy lesy izany e! Kôzy e! Aa! Izay aloha sefo Rafaly ka! Aleo mamonjy fodiana amin'izay fa ny resaka moa ve ho lany e! Amin'ny manaraka indray rangaha tohizana! Izany hoe rahampitso ange ilay manaraka e! Marina tokoa izany e! Aa! Tomorrow koa day hozy zalahy ampisolaitra izay e! Marina izany fa na dia izany aza Verifieo tsara aloha ny fitaovana rehetra izay nampiasaintsika teto an! Somary taratara kely aho ity vao tonga eto an-tanàna. Be resaka be koa ry sefo Rafalo. Aiza moa rangaha no tsy ho tara ny fodiana. Hum. Marina mafy ry sefo Rafale ohatran'ireny olona avy any Ambositra ireny tena be resaka be mihitsy. Hum. Ary efa matory ingahy le izy izany toa mihidy ny trano e. Tena misy azy izy izao ao a. Hein. Atao ahoana moa fa izany ny asan'ny mpitandro ny filaminana e. Fa zany mbola tsy matory e, inona ary ty dodoma mafy be ty le varavarana? De maninona ianao zao vao tonga? Ianao ve vahiny eto Tana e? Hein, tsy mitovy amin'ny any Bekotroka anie aty e! Oay! Hay moa vahiny tokoa ianao. De lazao konko fa tana avy niakatra ville indray koa zahay e, tambanivohitra hoe. Hum, fa nga tezitra e! Vazivazy re izany fa avelao any a! Ary mitsikia amin'izay moa sao dia mora antitra eo ka! Eny ho'a e! Sao dia mba nahita akanga tsara soritra tany ary ilay rangahy ity dia hanary an'i Liza tambanivohitra. Tsy Liza! Sss! Andao rangahy hisakafo, tsy efa masaka izay ny sakafo? Andao ary e! Sady efa miandry anao koa ange ny sakafo ao e! Fa inona koa ary no nahazo an'i Liza teo iny e? Tsy mpanao an'izany mantsy izy a! Sa nisy nandoto rano indray ity mpiara-monina teto an-tanàna teto? Asa! Izay mpitandro ny filaminana tony tokoa mantsy malaza ho maro vady izany ko! Shh! Ah! Dia ho izany tokoa ve nefa e? Ah, tsy ny rehetra koa rangahy izany e! Hafa mihitsy izany tokotany misy an-dry kolonely eto izany ry Lemena a! Ie, za lesy tena gaga mihitsy mahita an'ireto. Zany tokoa ka hoe tena tanànana colonel a! Dia ahoana izany ny ataontsika amin'ny tram e? Le ty koa letsy ohatran'ny olona ohatran'ny vao mianatra arako. Ohatran'ny mahazatra ihany rangaha. Ay! Elah mijery ny manodidina. Dia za tonga dia mamonjy ny ao an'efitra mijery an'ilay coffre. Zay a! Ok ary e! Raikitra izany e! Ary aza miteny betsaka intsony rangahy lahy fa to dia ndao hiasa. Ndao. Ary aza mitavozavoza rangahy lahy. Elah ihany ny sary tahotra io ko. Tsisy hoe sary tahotra izany fa tsika anie zao ety amin'ny ville mila botoboto. Ary amin'ny firy moa izao e? Amin'ny 11 sasany alina? Hum. Toa tsy mahita tory aho izany ka. Hum. Aleo rangahy entina amin'ny basy dia hivoaka any ivelany any hijery ny manodidina. Ie, izay mihitsy rangahy no ndeha atao e. Ndry, inona ary no nataitra ahy tampoka teo? Fa misy inona e? Ndry, ary toa mihemotra be koa ry izy izany. Tena tsy andrenesana orana milatsaka amin'ny tafo mihitsy ve rangahako? Humm, marina e! Lija, mba ianao volume 2 sy volume 1 rangaha ny feonareo ah! Tena mafy be loatra ka! Marina raha mety tapitra mihitsy ny tableau anareo. Marary eo ny tendanao an! Humm, Zay vao hoe fa naninona ary za tamin'ny alina no marary ny tendako nefa noho ny herotra be ataonareo. Haa zay indray ianao ry Gama gage! Mananiantsy! Ianao ary misy fotoana ohatran'ny hélicoptère mihitsy rehefa miherotra. Ny olona tairina foana nefa nareo tsisy manaitaitra izany. Mbola volume 5 aza angamba le teo iny dia efa tsy. Ah, efa malilo ny sofinao ka. Inona? Shhh! Mangina aloha. Moramora ihany ianao miresaka. Fa misy inona ry Gama? Shhh! Ianao koa ity toa ohatran'ny lasa mampatahotra anà ka. Matoria ianao. Misy olona izany. Tamy manatona aty mihitsy. Fa firy nefa izao e? Amin'ny 12 pile izao. Tena jiolahy zany marina e! Tsy henonao ve izany mitsaitsaika Radio izany? Fanambarana, 98 teboka efatra. Ianao miantso an'i Chef Rafal na andefaso message izy fa velona foana ange ny findainy iny e! Malaky ianao! Za haka ny basiko dia hijery an'izany. Eny ary e, mitandrema tsara, zay fa lasa za. Zay fa tafavoa ihany ity ny varavarana. Ohatray. Ary toa mbola misy varavaram-pitaratra ihany koa le aza. Tsia, inona indray re izany no atao e? Ho vakiko ve ity fitaratra ity? Hum, sao dia misy mandre eo ka taitra daholo ny olona ko. Aleo andramako vohaina moramora angaha ity varavarana ity aloha. Ela be koa le bouton izany ka. Za ty efa ho fatin'ny tahotra ry sasa miandry anazy ety an. Mangingina be tao am-bavahadin'ny colonel izany e. Ry. Hum, reo aloha jerena aloha e. Ha! Vonjeo fa misy jiolahy tafiditra ato aminay. Message ny colonel Gam ity. Aleo vonjena fa hum sao miady irery ao izy ka ho fatin'ireo jiolahy ireo ao. Tena mankaty amin'ny coffre mihitsy ny feon'izany kirarony lerony izany an! Hein! Ary aleo jerena tsara ny tongony tonga dia tifirina raha vao tazana. Hum! Tsara koa ity fefenako ato ambadiky ny sezan'ny salon ity. Tsy hitany mihitsy aho hoe miafina ato aorianan'ity sao. Hum! Zany anie ny largam. Io indray. Sahasaha koa ilay izy izany e. Mazava tsara koa izy satria nanampy ahy ny volana. Hein! Eh! Fa lavitra satria miaina laka saka matory avy. Kay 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 kay! Ay ay ay! Tena voa marina le ty e! Tena voa ny tongotro ankavia! Ay! Tena tsy nahapoiziko iny! Kay! Kay ve nisy olona tato e! Tena tsy hitako iny le ty e! Kay! Nefa moa tsy misy raisim-potsiny izany eto ka! Aleo manavotra aina e! Eto aho ra-tongotro! Hein! Tena mafy lery izany an! Afaka nivositra ihany ve rangahy na dia voadivotra aza ny tongony? Hein! Naka hiary izy teo. Aleo aloha hidina any ambany any fa sao dia mbola ao ireo namany lery iny ka manavotra azy eo dia tsy ho tratra iny. Fa ny mahagaga hoe tsy hitan'i Sefo Rafaly ary ve le message nalefan'i Lisa teo? Asa an! Eny e! Tsy maninona izany fa isaorana aloha Andriamanitra e! Tena saika ratsy le izy teo a! Rona ianao mon colonel. An! Sefo Rafaly? Toa gaga ianao mon colonel. Misaotra Sefo Rafaly a! Soa fa teo ianao e! Aa, tsy misy isaorana izany mon colonel a! Asantsika anie no nataoko e! He! Vita ihany rangaha ny mission nataoko taty Ambatolampy a! Hum! Ny olana kely dia hariva aty ny andro. Inona re ny ataoko e? Hody ve izaho sa hijanona aty dia rahampitso vao mandeha makany Tana? Nefa ohatran'ny tsy mety ny mijanona aty an! Amin'ny firy aloha izao e? Hum, aleoko aloha jerena kely ny lora, ny ora. Hay ve vao amin'ny sivy ora alina e? Oay! Toa tena mandeha be izany ora izany an! Hum! Aleo moa hanapa-kevitra hody rangaha, antsoina fotsiny Liza dia velomina fiara dia lasa izao e! Ohatran'ny mangingina be anie izany lalana izany e! Shh! Inona koa no atahoran'lahy e? Fitaovana ve no tsy misy, ny basy ve no tsy misy? Shh! Ndao rangaha! Ohatra. Henjana koa aloha ilay fanafihana nahazo ahy tamin'ny iray volana iny e! Tena sahan'ny jiolahy mihitsy ve rangaha ny nanafika ny tranoko? Soa ihany aloha fa nalako tonga Sefo Rafaly fa raha tsy izany an! Tsy nisy tratra mihitsy ry lematy. Tena akika sy mahay ny asany tsara kosa aloha Sefo Rafaly an! Tena tsy diso mihitsy ny fanjakana nisafidy azy sy nandray azy ho zandary. Tena ilaina mihitsy ny élément ohatr'azy aloha e! Zany aloha eo ihany e! Fa vao niainga tany Ambatolampy aho dia ohatran'ny nangingina izany ny lalana. Tsikaritra anefa rehefa lasa kelikely aho dia misy an'ity quatre quatre ity manaraka aho aoriana ao. Ndry! Inona ary ny tanjon'ity? Omeko lalana hatrany lery fa tsy mety mandeha mihitsy a! Aleo hoe omeko lalana ndry mandeha indray e! Ahitana ze adiny. Hum! Tena tsy mety mandeha mihitsy a! Dia sanatria ve olon-dratsy indray ity e? Hein! Mila mailo elah zany ry kolonely Gam a! Eto indray lty tsisy matahotra an'lah zany a! Aleo andeha ny aty teo izy teo e! Nefa tsy azo atao koa ny diso matoky tena loatra. Na izany aza, ohatra e! Ary toa miantso sefo Ravalo. Tena tia miantso aty marina izy. Dia ho raisina ve sa aleo rangahy raisina? Allô? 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 Nanahoana mission mon colonel? Vita ve? Vita ka! Fa zao sefo Rafaly a! Hay le ty eto tapaka le antso! Tena tapaka! Tapaka ilay izy teo marina. Fa misy inona ary any amin'ny compagnie any e? An? Ahoana koa ary sefo Rafaly izany? Sa ve sanatria dia dia i sefo Rafaly no ambadik'izao e? Lery ohatra no ao ambadik'io quat-quatre manaraka io. Mba mitombina anefa ve izany eritreritro izany e? Ilay antso teo aza toa lavitra be o! Humm, andray ity e! Toa lasa ilay quat-quatre nisongona ahy. Ohatray! Dia ahoana izany? Sao dia mba fandrika izany fa mila miomana tsara a! Hein! Manomboka eto izany ny ady amin'ny fahavalo e! Izany mihitsy! Ohatray! Ary toa eo mijanona eo an-tsisin-dalana io ilay quat-quatre mainty nisongona ahy teo e! An! Hum! Soa ihany fa tsara jiro ity tôbila nentiko ity dia hitako mazava tsara mihitsy hoe io lery fa mijanona eo. Inona ny atao? Aleoko rangah mba mody ajanona eo akaikiny eo ah. Ajanoko eo mihitsy rangah ny fiarako ah. Ndry, ary toa misy lalan-tanana Radio be Fanambarana, mihitsy iny ah. 98.4. Oaiza, toa maka aty le ty e. Tena maka aty amiko mihitsy izany a! Aiza moa ny basiko teo e? Ah! Variana nijery sy nitazana an'i Lery koa kay moa tsy le basiko. Vonona lesy ialahy ry Kolonely Gamme e! Hatray! Miha-manatona ny fiarako ihany anie izy izany e! Hein! Raikitra eto ny ady izany. Tsisy hatahotra ny lazany koa lesy e! Alao aloha jerena tsara izay eny an-tanany eny. Ato tsisy inoninona ka. Hivoahako amin'ny fiara mihitsy rangaha fa iza koa no matahotra an'io a! Avoaka eto mihitsy ny fiofanana nisy tany amin'ny école e! Shh! Hum! Miaramila anie tsy nety sady zandary ihany ah! Tsisy matahotra an'lah zany eo. Ohatray le ty e! Vao tonga de mahay miady be mihitsy le ry zany an! Aiza ve rangahako izay tontondro nalefako rehetra nialany le ry daholo. Jereo ty izy tsy mihontsina mihitsy tsy manino tsy maninona. Kay! Mihenjana koa izany dakan'i lery izany an! Ah! Tena voa marina. Saika maty aho. Hay! Ah! Aleo rangahy hitsanganana moramora. Aiza izy teo? An? Nga efa lasa? Mafy koa ny nahazo ahy iny ka tafahombika mihitsy aho. Ohatray. Nankaiza izy teo e? Jerena tsara hoe amin'ny manodidina. Oay leity e! Ka ery mivoka sigara ery lery ko. Tssy! Aleo miarina rangahy dia dia ampiharina ny valim-panafihana. Izay mihitsy rangahy fa tsy misy ho resin'lah zany eo e! Aleo hanatonako eny mihitsy. Hein! Hein! Fa iza marina moa ialahy no mba miseho milay aty amiko aty an? Tsy fantatr'ialahy angaha fa hoe colonel anie izao manoloana an'lah izao lty e! Ary izany ary tatazo ny tany eny amin'ny ankasarotan-tany ity e! Dia ataovy veloma letsy ny tany e! Izany koa ny fanampiny eny amin'ny lohan'lah eny raha mbola tsy ampy! Zay! Tsy tafarany intsony elah e! Hay ve kely aina ihany e! Raha mivono vorona ohatran'ny hoe ahoana kay tsisy tsisy teknika mihitsy a! Aleo antsoina amin'izay sefo Rafaly sy ny ekipany. Ie dia rehefa tonga eo izy dia fatorany ity dia ho hita eo izay atao azy. Tratra ihany letsy tsika ity ry lemena. Tssy. Elah angamba tsy mba nijery ny manodidina tany mihitsy ka. Efa mijerijery aho. Tssy. Zao tsika ity aty am-ponja no manao vacances ko. Ary sao dia mba navelan'lah niditra tao kosa ary le gendarme naman'i colonel Gamy iny e. Fa inona fotsiny lty nataon'lah tao a? Tena efa nitandrina tsara mihitsy aho lesy fa tena mailo be mihitsy lery a. Inona ny cure e? Tena marina izany e. Vetivety teo za tonga dia nidarohany tamin'iny vodibasy iny tato amin'ny faratokako. Dia tsy mba hanahy niala ve lahy? Ka tsy afaka intsony izy nge tao aoriana dia tsy hitako e. Dia nahita an'ilay iny, nahita an'ilay iny nitsitara tamin'ny tany iny za. Tsisy fahadisoako mihitsy izany. Fa na dia aty am-ponja ary lety tsika ry lemena a. Dia haninona indray? Dia ahoana? Tsy mijanona efatr'andro izany. Ssss aza manao revin-gaja hoa fa tsy hijanona efatr'andro aty ahoana e. Meko efa-bolana ihany tsika raha ohatra ka hoe be indrindra ny mijanona ato am-ponja. Zay. Zay indray le ty le maty kambo e tsy. Ho hitan'lah eo ary zany e. Andao ary ho hitantsika eto zany e. Elah nga tsy matoky ny hodiny Rainivelo e! An! Matoky aho ka! Matoky aho lesy e! Matoky tsara mihitsy aho ka! Dia ataovy ambony ary ny moral. Maina mon colonel tsy maty fo aman'aina. Misaotra sefo Rafaly a! Lasa ihany hoa ny saiko hoe mba iza loatra ary ny ao ambadik'ireny rehetra ireny e! Aiza ve rangako, tafihana any an-tranoko aho amin'ny andro alina, avy eo indray dia tadiavina vonoina eny amin'ny lalam-pirenena. Hein! Rehefa tsy nahafaty ahy tamin'ireny aloha lisany tsy mahafaty ahy intsony izany sefo Rafaly a! Marina mihitsy izany mon colonel a! Hum. Andao aloha handefa radio fa mety efa misy vaovao amin'izao ora izao a! Na hoe tapatapany na hoe sombintsombim-baovao aza e! Marina tokoa izany. Alefaso ary fa io akaikinao io anie ny radio e! Miarahaba anao ny radio tsara feo. Ny fampahalalam-baovao no andeha arahantsika. Entsika nahamboana ny vaovao ary dia mikasika tsy fandriampahalemana. Tovovavy vao 14 taona monja no niharan'ny herisetra nataon'ireo jiolahy ny alahady alina lasa teo rehefa tsy nahazo vola notakiany ireo jiolahy. Naratra ihany koa ny rain'io zaza io ka samy eny amin'ny hopitaly avokoa izy mianaka manaraka fitsaboana amin'izao taorian'ny fanafihana natao azy ireo. Marihana fa tsy misaron-tava ireo navanon-doza. Tafaporitsaka anefa izy ireo ka mbola karohan'ny polisy amin'izao. Dia izay izay ary ny vaovao azo natolotra ho anao tamin'ity anio ity. Mametraka mandra-pihaona sy mandra-pitafa indray. Mirongatra indray izany asan-jiolahy eto amintsika izany Sefo Rafaly a! Tena tsy leo mihitsy ry zalahy hoa manao ratsy e! Tena mahatsiravina mihitsy mon colonel a! Hita hoa ko tsy! Ny tena marina koa anie sarotra ny fiainana e! Manohy ny ataony ny mpanao ratsy. Tsy maintsy fongorana anefa izany fa tsy avela hanjaka eto mihitsy e! Sa ahoana izany mon colonel? Izany mihitsy ka! Fa nanahoana aloha ilay fitoriana noraisin'i Seta alohan'izaho nanao mission tany Ambatolampy iny e? Ah, hay efa milamina iny ka! Nanaiky nanao rarim-pihavanana ny andaniny sy ny ankilany. Dia miravina ko! Tsara kosa izany Sefo Rafaly a! Hafa ihany ry Gam izany aty Antananarivo e! Tsy mandeha lavitra akory dia efa mahita tsena nefa misy izay ilaina rehetra rehetra. Tena hoe tsy misahirana mandeha tongotra lavitra be intsony. Fitateram-bahoaka koa efa misy e! Sady saran-dalana moa dia tsy dia lafo fa 600 fotsiny e! Fa ity le misisika bus amin'ny arivo ity aloha no tena tsy raikitra mihitsy e. Indrindra fa le rehefa le tara fodiana iny tena andrekaiky eo. Filaharana lava ireny moa eny amin'ny terminus dia efa tena andrekaiky eo. Hum, tena misy ary ireo tsy tafiditra mihitsy. Nga hita akia ry Malala a! Zay le fiainana eto Antananarivo ko! Hum! Ny fitohanana zany no tena henjana, indrindra rehefa maikiny ny tena an! Hum! Raha vao tsy miala aloha aloha dia tena tara fidirana ianao e! Hein! Avy eo bedin'ny patron any am-piasana hein! Mety ho voaroaka mihitsy ara! Any ka dia tena maro ny mandeha an-tongotra. Rehefa maraina moa dia mirohotra mankany Analakely daholo ny olona. Ny hariva indray dia samy mirohotra mamonjy ny fodiany daholo e! Dia ohatran'izay ihany ny fiainana eto an-drenivohitra eto. Tonga soamatsara aty Ambohibolamena ihany tsika ry Lemena a! Zira mihitsy. Hitako. Tany lava fa tsisy dikany tsika dia. Afaka tany am-ponja e! Eny tokoa lesy. Efa-bolana ihany nge l'ty hoa no teneniko an'lah hoe ny faharetantsika any am-ponja dia tafavoaka e! Tena mahay aloha ialahy e! Tena manaiky ahy. Aza midokalo etsy elah fa tsy. Marina moa izany ko. Tsy za letsy no mahay fa Rainivelo sy ny odiny ah! Tsaroan'lah tsara ve? I inona lty no tsaroako? Le sipa kely tary iny ve? Io indray elah sy ny any ihany. Fa inona ary? Vonjika tany Antanimora letsy e! Efa hatrandriano ah tsika no mihidy any dia mivoaka, hoy aho tamin'lah, na efa-bolana e! Ohatran'ny milay tokoa lesy le miaina a! Tena milay e! Sa ahoana hozy ialahy ka? Eny tokoa tsy adinoko iny tany Antanimora iny ka! Nahitana fiainana tao a! Calme ihany aloha e! Aza maimaika ohatrin'io ah! Ka za efa maika be. Sao dia tapaka lalan-drivotra eo nge ka tsy afaka hiaina tsony e! Aiza koa lesy dia hoe tapaka lalan-drivotra. Hita fa inona indray fa elah ohatran'ny maimay ohatrin'inona ity ka. Ary andao amin'izay hanomana an'i Sery eto Ambohibolamena fa ela loatra rangaha izany e! Hay tokoa moa mbola misy an'iny Sery iny marina. Ohatray, nga moa heverina fa mbola vita iny e! Ka ny ahy heveriko hoe tamin'iny ihany dia efa tsy sahy intsony lako. Intsy, ko raha tsy ohatran'ny lahy kely aina kely sy an'ny ity ako hoe hoe tsy hanao an'iny intsony. Fa mety mbola hahita sipa kely any indray zao tsika amin'io an! Zay indray. Ny sera raha tsy vitako ny sipa ihany ny eritreretina. Efa-bolana tsy niaraka tamin'ny sipa zany kosa ve lesy tsy ho hafahafa? Mba inona ary ny voarakitr'ity taratasy ity e? Tsy nety nandray an'ity mantsy Colonel Gam fa za nasiany nandray azy ity. Fa misy inona ary ny raiketin'ity taratasy ity e? Dia sanatria ve ka iray amin'ireo dahalo ireo indray nametraka an'ity teo tahaka ny fanaony? Ie, ka vakio ary ilay taratasy e raha miheno Sefo Rafaly a! Oadray! Eny tokoa a! Izao ary ka henoy tsara ny vakiny e! Nefa mialohan'izany moa ny colonel dia aleo sokafana tsara izy ity ahitana an'izay ao anatiny e! Izy ity koa mantsy misy valopy fa nalefan'ny zalahy amin'izao. Vonona tsara ve lahy ry Lemena a? Tena vonona tsara ry Legoto ô! Efa amin'ny folo ora alina ange lty izao e! Ie dia maninona? Efa omaly mihitsy lesy tsika no vonona. Ok ary e! Ary tandremo koa sao dia dizina be eo letsy ka tsy hahavita hamono an'i Kolonely Gama sy Sefo Rafaly eo a! Kelikely ihany ity ka. Tany Bekotroka letsy ny resy lahy ry Kolonel a! Tany Antanimora koa naiditra elah. Fa zao kosa, tsy ataoko ambanin-javatra kosa aloha aty amin'ny taniko e! Sûr mihitsy hoa. Tena tsy hamelako iny e! Ary tsy maintsy ataoko koa izay hahafaty an'iny e! Tahaka ny nanimpidirana tany am-ponja. Ary mino koa aho fa hitan'ny maso be an'iny mihitsy koa angamba ilay soratra tamin'ny raha iny. Miroro mihitsy lery amin'izao angamba mahita an'iny. Ohatray, tsy maintsy izay e! Ok zay lesy le bodo a! Ary aza mandany calorie amin'izany intsony fa to dia omeo an'azy de jour angaha ny toromarika rehetra. Odrays, efa vita tsara le ty ny plan aty a! Sady ny bandy koa nge zao efa tena te hamono olona be mihitsy e! Tonga dia hamaly faty mihitsy tsika fa tsy vitan'ny hoe hamono fotsiny tonga dia hamaly faty anazy mihitsy zao e! Aleo fa tonga dia tapahantsika mihitsy ny lohany iny raha tsy zany dia atao hitan'ny vadiny eny. Ela ny ela ka migadona ihany ity ny ora nifanomezana tamin'ireo jiolahy nandefa taratasy iny ireny. Mba iza loatra ary ireo jiolahy manao kosikidy ety am-baravaran'ny mpamosavy ety izany e? Sasatry ny mena angaha lisany ry zalahy? Hein! Tsara ihany aloha ny nandefasana an'i Liza any Bekotroka ka. Humm, na dia tsy sitrako aza izany. Humm, ary ok'izay izany ho any aloha fa aleo atrehana ity ady ity. Amin'ny firy moa izao? Hein! Ka efa latsaka dimy ny amin'ny 12 alina? Hein! Efa mipetrapetraka tsara daholo letsy ny tetika a! Tongava fa efa vonona amin'ny fisamborana an'i lisany izay. Hum! Radio Mba Fananarana, aiza eo anefa lisany 98 e! teboka efatra. Efa vonona tsara koa letsy ry sefo Rafaly sy ny ekipany a! Hum. Eh, mba manahoana ary izay Gamma vadiko any e? Dia mba manahoana koa ary izay ny ekipan'ny chef Rafaly e? Hum, any ho alina moa mantsy ilay fotoana hisamborana an'ireo jiolahy. Inona ary re ry Tompo ny zavatra hitranga ao Ambohibolamena ao e? Ampio iny vadiko iny ry Andriamanitra ô! Oay, aleo mihitsy aloha izany dia handohalika kely hivavaka ho azy ka. Manaraka an'ity lalana mankany amin'ny Rapanana ity izany e! Tsy mety raha miara-mirona mankaty daholo izay sefo Rafaly a! Tsy maintsy mizara roa izay. Za mankaty amin'ny Rapanana, moa izy sy ny ekipany hafa mankany amin'ny lalana hafa. Aleo mailo tsara amin'izay fa sao dia hitan'ireo jiolahy eo ka. Hein! Eny tokoa ary misy olona roa mankaty a! Andry! Tena mankaty amiko mihitsy anie ny direction izany dia nifanena amiko e! Hein! Dia hihemotra ve za zany sa handroso? Humm! Tsy handroso ho faty io leity fa aleo mitapifipify teo amin'ity lobolobo ity malaky ka! Aleo miafinafy malaky! Zay! Lalina ty! Zao vao faty za na ho velona androany! Nefa tsy misy resy tsy miady zany lty eo e! Ordi ry lemena a! Ohatran'ny mahita olona miserina za nge za lty teo e! Ataovy sérieux lesy e! Fa le aza, sa ve masoko no mandry io lty e? Sa, sa ve alika ve lty no nandalo teo iny? Hum! Tsy alika iny ka! Tena tsy alika iny lty e! Nefa alok'olona tsara ange lty izy teo e! An? Fe alokan'olona tsara hoa izy teo. Sao dia Ranenitoa sanatria ny vavany e! Ah inona? Sao dia Ranenitoa? Aiza kosa e! Ka Ranenitoa ary dia atahorantsika ve? Ntsy! Mahatoky ny hodin'ny velona ity za. Tsy mandiso mihitsy lesy ny masoko roa. Mbola tsy nanandiso anah mihitsy ireo. Jereo tsara angina e! Iny, iny anaty lobolobo iny. O ry lemena! Ahoana hoa? Tonga dia tifiro lty e! Aza nananantra zany fa tsy. Lasa mafana be basy ty. Zay, tonga dia tifiro. Ary tena hitan'ilay rony mihitsy izany ny nidirako tao amin'ny lobolobo tao. Nety any nelako tao ah. Mihevitra zao ry le vendrana ireo fa mbola ao amin'io lobolobo io aho. Hein! Izay tokoa raha fa nitifitra le ty e. Hein! Tena adala mihitsy mantsy lisany a! Colonel anie lty ty e! Ary iny fa lasa nanomboka ihany kay. Maromaro kay izy an! Ary inona ary itsy rainivariana mijajirika be mijery eo amin'ilay lobolobo iny? Ory! Ary toa mitifitra indray ilay ity! Tena midorororo mihitsy ireto an! Tonga dia anatonako eny ity iray ity ilay ity dia asiako tapoka an'io aho! Zana midaka be any amin'ny lohan'lah! Oadray ity e! Toa tsy voa fa mahay miala be izy an! Tsy mankaiza lty zany colonel kely entaka a! Tsy ampahafirin'ny aty aminay lty zany e! Ary iny koa ary tatazo ny daka any amin'ny andron'lah any e! Grave koa zany an! Mianjera mihitsy ve za le tratran'le dakan'lery teo iny ko! Hein! Tena foza! Tsy zakan'lah ny valin'iny rehefa avy eo an! Ohatran'ny feom-basy za tery ambany tery e! Tena misesisesy mihitsy izy teo. Eny e, tena miverimberina maromaro mihitsy. Sao dia colonel Gamma ary? Ie, tena mety zalahy mihitsy angamba no manafika an'i colonel Gamma ao. Omeko baiko ireto namako ireto rangaha hamonjy an'i colonel Gamma aho. Nefa mailo hatrany e. Zay zany aho vao tena hifanandrana amin'ireto jiolahy ireto androany. Ohatran'ny misy feo kiraro ange hifanena aminazy izany e! Aleo hoe mijanona mihitsy dia henoina tsara. Eny tokoa, tena olombelona mihitsy izany manantona azy izany fa tsy feom-biby mihitsy ka. Tena nisy olona mihitsy tazako teo a! Nandeha nitapefy etsy amin'itsy sisin-dalana itsy. Dia ho iza? Anefa Colonel Gamma ve? Ah! Mino aho fa tsy izy io e! Ss! Tonga dia tifiriko any rangaha, ze lalany any lalany. Zay. Tapatapaka zay ny tanan'lah sy ny tongotr'ialahy lty a! Kay! Tena voa ny tongotro marina. Izy koa rapida be ko. Za vao hiomana izy efa namaly. Maty aho tongotro marina. Kay! Tena tsy afaka mitsangana intsony aho fa tena voa e! Hay elah le nisitrika tao anaty lobolobo tao iny e! Mahay elah ka! Noheveriko efa mba maty ary elah voan'ireny bala be dia be ireny ka! Hay mbola velona ihany e! Hum! Hifankahita kely tsika sy elah anio. Ein! Ary ela rangaha za fa iny koa rangaha tatazo. Kay le ty e! Tena mafy be mihitsy zany a! Ary mafy koa le re a! Raha tsy nahay niala kely aho aloha tena grave raha vao an'izany tontondro be izany a! Na zany aza anefa toa ohatran'ny somary voa ihany a! Humm! Aleo rangaha tonga dia valiana fa sao maty eo a! Nankaiza ary ny basiko teo? Gaga koa ary sefo Rafaly teo izao amin'izao e! Zany indray lty ny tatazo ny daka a! Bandy kely vovokaina. Tsangana lty raha mbola sahy. Ka! Kay! Tena mafy be mihitsy lty izy izany an! Hein! Mafy izany elah! Tsy mahamafy an'lah zany le ty ny aty e! Inona elah e! Zany ary ny valiny natao ry le jiolahy raindahiny ty a! Kay le ty e! Ay! Tena lavo amin'ny tany aho le aza. Tena mafy be koa zany fianjerako teo zany ka. Kay! Tena misy rà mihitsy e! Hum! Fa aiza koa ary le mena mbola tsy tonga ihany hatramin'izao e? Sa ve dia avelany hiady irery aty aho le aza? Tss! Aleo rangaha ameko ny totohondry any koa le ty dia hitany tsara koa zany a! Iny ary tatazo e! Tsy maka izany ry zandry e! Tonga dia tapatapahako ny tanan'i Tony fa mpangalatra. Atao zao. Ay le ala ay! Kay kay kay! Ary ho aiza koa iny tongotra iny? Zany! Tapahako ny tongotra. Ay le ay ô! Ay ay! Ay! Kay le ty! Mifona Rasefo a! Mifona e! Ay malaky mifona! Zany ny aina ka tianao aminy eo. Tena mahay miady be le ty fa mody jireraka kely endaka kely a! Ah! Ay le ty tena maharary daholo koa zany vatako zany ka! Tena aleoko rangaha milavo lefona fa tsy ho hitako intsony ny manohitra an'ito a! Otry! Tena basin'ny colonel ity vohitsako ity. Hum. Aleo entina dia jerena izy teo e. Ny andro koa moa ity maizina be tsy ifankahitanako. Mon colonel. Chef Rafaly, efa nataonao tsara hidy tsara ve le jiolahy azantsika eo zao an? Oui mon colonel, fa ny anarany zao mbola tsy fantatro hoe iza na iza, za koa mbola tsy nanontany an'izy roalahy hoe iza ny anaran'ilaisany. Ka zao e! Eny colonel. Mandehana anontanio tsirairay ny anarany fa ilaintsika izany. Tsika anie mbola hanao tatitra azy ireo sady alefa any Antananarivo zao dia izao izany mba hahafahana mahafantatra ny mikasika azy roalahy ireo. Voaray mon colonel. Hay moa ry reto anakireto ny karapanondron'izy mitsam fa za koa ny adalako. Ela nitoratorana lesy tsika sy lahy ty le bodoka na vao voamasina angatra ka. Hita hoa. Tratran'ny aloka ihany na dia niala tamin'izany foana raha tsy amin'izay. Aty am-pigadrana ilay sisa mihinana feta ravina sy kobako. Ny ahy izao no tiako ovy mafana iray vilany. Elah ty koa letsy mampime. Inona izao mampime an'lah izany? Aiza zao izay kitapotsy eo? Aleo ataoko mangahazo tetika letsy ny omeko an'lah isan'andro a. Any a! Fa ny mahagaga ahy ary lemena dia izao a! Be ahoana lty? Nahoana hoa lty no tsy mandaitra intsony ny hodin'ny rainivelo a? Na za koa ary nesy mba gaga ihany ka. Tena an! Sao dia mba elah kosa ary nanota faty e? Maninona? Iza mahalala moa raha ohatra ka elah no nanao an'izany? Izay no nahatonga an'iny hody tsy nandaitra iny mihitsy. Za ve lesy dia hamadika an'lah zany e? Hein? Sao dia tsy tadidin'lah ry lesy le boto fa mpinamana ange tsika sy lah e! Ray aina ray vatsy lesy tsika sy lah ary ray kiraro ihany koa. Iray kiraro, iray kapa, iray kitapo e! Dia lazao koa hoe dia ahoana ity ity tongotr'elah mitapelaka be sady mitesaka be ity daholo ny votokotra? Maninona zao io? Ary ny alina angaha tsy hitan'lah iko e? Jereo ange ny nifon'lah e! Efa tsy miborosy herinandro. Jereo ange ity izy e, mavomavo be. Sady mamoaka fofona ve lesy izy io? Dia manino? Mety hahafaty kadradraka mihitsy ary ny atahorako. Inona? Izany manko mety hahafaty kadradraka io. Fa zay lesy eo ihany ity fa tena nanenina mihitsy aho lesy tamin'ireny ratsy nataontsika ireny e. Zao ity dimy taona miotrika aty am-ponja fotsiny ko. Tena aleo rangahy mivavaka rehefa tafavoaka ato an. Sa ahoana hozy elah ka an? Maninona moa lesy tsika sy elah ry le boto raha mba manao pasitera rehefa afaka ato e? Hanao pasitera? Eny oa, angaha tsy tian'lah zany? Amin'ity gadra lava ity? Iza lesy ny hahafantatsa an'izany hoe gadra lava tsika? Nofy anie izany. Narahanareo teo, gadra lava. Gadra lava. Dia ampian'ny PNUD na PUE. Ireto avy no namela ny tantara. Eric Rovaniaina no Rafaly. Nasandratra Jerome no Gam, i Haja no Leboto ary Jocelyn no Lemena. Miaraka amin'ny. Nandriana no Felana ary Miantsa no Leiza. Nandray feo. I Haja. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa. Nasandratra Jerome. Nandrindra ara-teknika. Fangaraka na RA. Gadra lava. Gadra lava.